Le hira fantatry Bodo satria hira hirainy foana fa saingy hovantsika izy androany. Fitirina anareo atao hoe Mimoza. Zaza bodo. Mimoza fa saingy zao, amin'ny voalohany zany Mimoza vehivavy mihira anazy voalohany, zay vao lehilahy, fa famadihantsika izy lehilahy mihira voalohany zay vao vehivavy. Tiako afindra aminao vehivavy zany, vehivavy, lehilahy zany manao voalohany. En direct eto Tiako amin'ny afindra TV aminao Zaza bodo. ny fitiavako aminao, zay vao miteny le vehivavy hein. Zany hoe partie an'ny lehilahy zany hein, hirain'le vehivavy dia partie vehivavy hein, hirain'le lehilahy. Azonareo hein? Dia zaza raha sy bodo dia zaza bodo marina zany. Na bodo raha. Bodo raha. Mimoza, Mimoza DJ Tommy a. Tiako afindra aminao ny fitiavako Mimoza, ny fitiavako Mimoza. Kanefa raha tsy tianao dia avereno ho ahy ny fitiavanao Mimoza. Misy toerana mafana tsy mba mamanala ao anatiko ao. Toerana kelikely afaka hitahiry ny fitiavanao zazara. Manitra daholo izay lalovanao. Misy fofom-boninkazo, voninkazo mimoza. Fa hoentiko ianao, faly aho mahita anao, lay saha mimoza. Zay toerana falehako, efa nanamboarako tranokely mimoza. Ny andro efa hariva, tsy mba fantatsika ato anaty tranokelinao. Ny afo manazava dia manome hafanana, hafanana mimoza. Ny aizina mangina efa manery antsika. Handao ty tranokely, tranokely mimoza. Ny aizina mangina efa manery antsika. Andao ty tranokely, tranokely mimoza. Raha sendra tsy eo izao, sendra lasa ianao, izao no zavatra ataonao ahy. Mandehana any an-tsaha ary mangala voninkazo mimoza. Angalako voninkazo ianao.